Miantso ni fainjen ro pastura, si ro lul pianguna na sin kristiana reetra ni filuani evelem. Nangataka nimba anadzana, iro fandamina nana petaka, na to maana ni ula na reetra mis, etom nisono da partan ni fierena ne ituliar, nandita ni ftopivavana, nanukana na ni filovani motumbe, si ni ordination na ni pastura aranjana toandru Pierre, umalela adi tituliar. Enatra ho an'ny fiangonana ny fietsika toy ireny ka tsy tokony iverina intsony aorian' izao fandaminana izao. Misaotra an'i Jesosy fa tanteraka ny famangiana voalohany nanao ordinasiona ny kandida pastora randrena toandro Pierre. Fa tanteraka soma tsara zahay izao, vita ordinasiona zany ny tonia nasionaly ny fifamanga loterana malagasy. Fa tonga teto aho nanokana ny filaovana motombe anankiray amin'ny filaovana ato amin'ny sinoa departany firena Tuliara. Nahatsiaro menatra zahay amin'ny tsy filamina ny fiangonana ka mananatra manitsy ireo pastora mba hanoa ny fahefam-piangonana, mananatra manitsy ireo olona mba hanaja ny fandaminana ary miantso ny fahefam-piangonana rehetra mba hihevitra tsara ny asarobidy ny fiainan'ny fiangonana. Nisy ihany koa ny fampifanana ireo pastora sy ny komity ato amin'ny sinodapartany ny fierenana Tuliara niarahana amin'ny knaps. Nametraka taratasy fiandry sy fitoriana nyireo voameran'ny dinabe sy andehan'olona sasantsasany izay nahatonga ilay sakoroka tao amin'ny lapan'ny faritra atsimo andrefana ireo fokon'olona ao amin'ny fokontany ankiambeho ny azabotsy lasa teo. Tsy tokony tsabahan'ny dinabe ny raharaha misy ato amin'ny fokontany ankiambeho ho iretimponina amin'ny maha distrika ny Tuliara voalohany anay. Efa eo ampelatanany fitsarana ity raharaha hoy izy ireto hatrany. Nisy ny fiantsoana fianakaviana iray mahakasika ilay haitrano izay nahafatesana tanora iray tao ankiambeho ny taona 1500 teo sy ireo voamerany dinabe atsimo andrefana tao amin'ny lapan'ny faritra ny zoma lasa teo. Tsy nanaiky ny fampiharana ilay fitsipika mamehiny dinabe anefa ireto mponina ankiambeho ka raikitra teo ny sakoroka. Jose resaka akila 15 zao ihany ho ampitahinjareo zany hoe nareo alohan'ny kabary mandoa vola 6 million. Zahay tompo tsy mana vola 6 million. I baka ao amin'izay zany zahay tsy mana vola 6 million io zany atao national taratasinay tourna prisiky toy zao samboronareo reo avy le aly zany. Fatotavato zahay nanino ny aly zahay nanioeho fa tsy mana po na mangaloha anay ndro zany. Zahay tsy nanatao fahatany fa rozy ro namango alohanay kabary mbo atao rozy fa mamango alohandroy. Ahina ny hisiany raha mandreka eo amin'ny fokon'olona ankembeho sy ireo mpitory azy ao amin'ny dinabe raha tsy misy ny fanapaha-kevitra mahakasika ny raharaha hoy ny se fokontany ankembeho. Nanao antsoavy ny tenany mahakasika ity raharaha ity. Dia avy amin'izay zany la fokon'olo avy ao ankembeho ao satria mahita fianakaviany ho rohiza ty aza atao sambelo tia ale lasa le aly lasa le kisintosinto ireo namango koa ry toatoa ny kivotavota amin'izay araky tantarandro zany tao anatin'io saly zay ny nanova kabary io tao lasa niboaka ti amonto amin'izay de reo zany rozy ato rozy nitory tamin'ny dinabe zany ro nisaka ny lala io tsy hiboaka zany le olo fa ho ao zany so hifamango ao ka le mpamaraky manatsanjo koa baka aminay koa zany baka ao ankembeho de lasa namonjy io varavana io lasa ninjy voa zany le varavana de lasa nandositry mbeo iaby zany ti ampela niboaka any zany tsy mba raha fa misy ny voabango tao a amin'ny ampela reo misy mivoto hatoko zany ka zahay aby atoy ampiomano koa zany le tanora ao fokontany ankembeho ao président bon laha izao ma hoe ndao fa ampiomano le olo any lasa nanao fenitry koa zany le mpamaraky sisa tavela tany miaraka aminahoda reo miaraka aminjaray reo iaby zany samby nandray kobaikobay ka tetao hoe hotafihy moa lahy olo hotafihy an-tanàna a volona koa ny ankembeho ka ao aloha mety hisy raha mandreky io a izay raha nisy na hitohy zao raharaha zao satria mety handray fitaovam-piadiany reo any mety handray fitaovam-piadia koa ny ankembeho koa de atao le kabary tsy kabary ro vita fa ain'olo midoro hisy io. Efa misy ny fipetrany ho raisinareo fokon'olona ity ankembe mba hitsinjovana ny filaminana ity amin'izy ireo
raha tsy aivina moa dia ilay raha raha haintrano tao amin'ny kembe ho ny 20 septambra taona 1500 teo no niandohany ity raha raha ity. No toy ihany ny hetsika fanoherana ny fanorenana seranana ity amin'ny torapasika an-Dabohy izay ataon'ireo mponina ao amin'ny fikambanana izay nalojika ty amin'ny sisin-dranomasin'ny tolera voalohany sy faharoa. Tareo ny hetsika izay natao tetỳ amin'ny torapasika an-Dabohy sy tamin'ny tapany avalotry ny toliara dia tatỳ amin'ny fokontany mahavatsy voalohany indray no nanohizana izany talata lasa teo. Samy tonga ny fampitafa teto avokoa ireo mpiandrika rehetra izay manohitra ity fanorenana seranana ity sy ireo fikambanana izay miahy azy ireo toy ny kradoi sy ny mazoto. Nisy ny kabary ny fandimbiasana izay nanehoan'izy ireo ny fanoherana ity seranana ity. Satria ty an-Dabohy eo zahay an-tsara eo tsy raha mahay mihaza malaky mala fan-Dabohy avao ka izanao mihaza ka anaodoro zahay ka tsy hokarenana ireo nefa zay lahatao aroa fa sy mahita eo ka zahay tsy mahay mihaza manareo io ty hananana ireo nefa roa avao ty velomanay ka anaodoro zahay zahay an-tsara tsy maneky fa sy mahita eo atao an-Dabohy tafo ianao zahay tsy maneky mihitsy tsy maneky io zahay zahay an-tsara aneo ary misaotra anareo filoha fa zahay vonona miaraka aminareo alanareo vonona miaraka aminay fikambanam-bezo zahay ke miaraka aminareo zahay an-tsara manjanika anareo fa zahay ke anjanitsy zahay an-tsara eo tafo maneky fa tsy mahita velively hatao an-Dabohy zahay ty famili fanetitse tsy mahay mihaza manareo zahay ka lahatao aroa fa tsy mahita eo ka ino zahay tsy mahay mihaza manareo tsy hokare zahay nefa zahay tsy mahazo mihaza aroa homareo gana zahay tsy atao any velively zahay fa an-Dabohy eo de ka nazavako ny kasika tsy mahita zany voko zany arete voahin'olombelo zay mampisy aretiny fa tsy mahita andrasika tsy mahita eo atao an-Dabohy any laha vole fa mitsorotsaka an-drano ao ko voka tsy hoay ity ao zay mamonatsika olombelo raha zay fa tsy manaika fa manoloany raha zahay de tsy manaiky zahay sady mampatsiahy aoka tsy hatao an-drano tena tsy atao fa tsy akenay zany. Hisy voka-dratsiny eo amin'ny tontolo iainana eto amin'ny firenentsika ny fitsandrahana fasy mainty hoy kosa ny fanazavan'ny solotenan'ireo fikambanana tamin'ireo mpiara-manohitra aminy nanentana ary nitaonaireo fikambanana namana izay manohitra ny fitsandrahana sy fanorenana ity seranana eny amin'ny plazy an-Dabohy ity izy ireo. Raha maloto raha lasany anaty ranomasina ny loto sy ny akora simika avy amin'ny fitsandrahana fasy mainty a evoapotina daholy ny ranomasina eto aminareo ihany fa manodidina madagasikara ray manontolo raha ohatra ka mandeha io fitsandrana fasy mainty io ka hofongotra daholy ny ala ka raha hofongorona ny ala mandritry ny 80 taona de mazava ho azy a fa iamafy any fiovavany toetrandro zay mahatonga ny fahampiana rano a efa tsapatsika sahady amin'izao fotoana izao afaka manontanytsika ny namatsika mipetraka le fokdofa misy fitsanjahana fasy mainty efa mandeha any amin'izao fotoana izao de amin'izao fotoana izao ny namanay ao firaisamonim-pirenena miasa ny fokdofa de efa milaza aminay a de efa manomboka misy zaza misy fahasaponana maromaro a hita any fokdofa amin'izao fotoana izao. Nisy ny fifampiarabana trasain'ny taona taoriny ny hetsika fanantanana ny fanoherana ny fitsanjahana fasy mainty. Jiolay Nday no ndraisarin'ny polisy pirenena eto Antsirabe mpamakitrano efa tena ikoizana raha eto Antsirabe ireto Jiolay ireto raha ny fanazavan'ny polisy. Fanomezam-baovao avy amin'n'olo tsotra no nahafana nisambotra ny iray tamin'izy ireo ny 5 febroary lasa teo ary io indray no nanondro sy ny tanisa ireo namany izay nanonona ny gadra roa izay efa any am-ponja gadra nitsoaka kosa ny iray tamin'izy ireo. Tompo natoka tamin'ireo vakitrano ny sesisesy ny volana desambra tamin'ny taona lasa sy nandritra ny volana janoary teto Antsirabe izy ireo isan'izany ny vakitrano teny Andranomandevy ny 5 janoary 8 sy 8 arivo ny tena tanam-bao sy faritra maro hafa mitetibidy 5 tapitrisa ariary sy entana maro ireo vakitrano nataon'izy ireo tato anatiny iray volana. Misy olona miaransaima hoe ohatra ny miodiodo tanàna indray le mpamakitrano eto amin'ny faritry atsinanany vohitra ity jerena moa le olona nataony samborona nataony perkizy de rehefa tonga taty moa izy a de niaiky fa hoe zay daholo izy nanaon'le tery tanamboa ao atsinanany vohitra tonony teo moa ny namany misy andry ertily le tratra voalohany de arno de josefa ary mbola nanondro izy any jacis gaston jacis gaston raha matadidisika de fa ny am-ponjy io
tam le fera na mbomena le misy vakitana na fatesana le volana tsy Kristo to kekiny ary mbola nanompoko izany famasy rabri famasy rabri izany mbola namandry Gaston teo mbomena de eo moa izany a nietiny nataony ireo a de misy tena ndrena sol Joseph izay nisamborina tany antsongo efa de io zany hoe olona migadra fa tany amin'ny taona namono olona tany amin'ny taona fito sy roa arivo tany na enina sy roa arivo de gadra roapolo taona sivy fotoana no vitany a de nandoso izy tamin'ny 2016 raha jerena zany de efa tambazotra mihitsy a ny mpamakitrany teo Tserabe ireo valolary eo fa ny enina moa zany nitratra eo nefa raha le voatratra fary ambanyle evadia tratran'izao a de nyroa fanaimpony zany zakisy sy Gaston tamin'ny fiarana mbomena iny a ary famasy rabri zany ny mbola tsy tratra azo lazaina fa hoe bany de vitre zany tena mpamakimaky trano teto Tserabe a tsyny mamatsapa fa mbola namindarina kosa zany mazainy a tsy de nahinona firy na tramina tratarana nyreto efa natolotra ny fampanoavana moa izy ireo taoriny fampitorana natao azy mbola misy kosa ireo izay mbola karina amin'izao fotoana izao mbola mitony fampitorana mahakasika ny raravon'olona feno abibinina izay niseho teto Antsirabe efa misy olona ahiny efa karona amin'izao fotoana izao tsy voalo ara-dalàna isam-bolana hatramin'izay ny tambin-karama ho an'ireo sefokontany rehetra ato anatin'ny kaomina sivifolo mandrafitra ny faritra vakinakaratra vesatra ho an'ireo sefokontany nefa ny tsy fandraisan'izy ireo izany raha ny fanazavana ny asa inkio manampitrotraka indrindra fa amin'izao akatoky ny fifitianana izao nahazo ny tambin-karama avalo ambin'ny folo volana avokoa ireo sefokontany rehetra atao anatin'ny kaomina sivifolo to anatin'ny faritra vakinakaratra tambin-karama taona enina ambin'ny folo sy roa arivo sy fito ambin'ny folo sy roa arivo inozarany io raha ny fanazavana mpandeha daholo ny paiement a raha pitso avy hatrany dia andeha ny amin'ny betafy sy mandoto zaraina aksa maromaro satria tsoatsony eo amin'ny chef le district zay mba afaka kambakambana dia misy aksa anakidimy zao amin'ny arainy 34 iny raha pitso parallèlement amin'izay misy ihany koa mandeha ny amin'ny Antsirabe de hoe misy point eo ambotranandrina misy point ny asoandrary mba hahafahana hoe mba akaikikaiky le sofokotany amin'latsinainy ohatra ny any afaratsy atsoanao tapitanana dolo rehetrarehetra misy fandaminana misy calendrier zany mandeha amin'izao fa tsy maintsy ho vita daholo to farafahelany afaka herinandro zany vita daholo pena mitentina enetsy sy valo amby efapolo tapitrisa ariary ny vola natokana ho an'ireo sefokontany eto amin'ny kaomina Antsirabe voalohany ny vola miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny alalan'ny hetra no andoavan'ny fanjakana ny vola ho an'ny sefokontany ka izay no manahirana ny fandoavana izany rehefa tsy misy ny hetra miditra ny totana amin'ireo distrika hafa atao anatin'ny faritra vakinakaratra ny fitsinjarana ny tambin-karana taoriny teto Antsirabe mirongatra izay tsy izy ny valana retina gripa H1N1 izao eto Antsirabe hitantaratra izany eny amin'ireo toeram-pitsaboana maro ny zaza no tena mora andairana ity aretina gripa ity eo ihany koa ireo vehivavy mitondra voka sy ireo olona marefo amin'ny hery fiarovana manaitra ny ankamaroan'ny olona ny fitrangany aretina ny vanim-potoana mangatsiaka mantso no tokony hiparitahany valana retina gripa saingy mirongatra be izany amin'izao vaninandro mafana izao ny fiovaovany toetrandro misy amin'izao no tena antony raha ny fanazavany mpitsabo azo tsaboana tsara ny aretina ho iatrany ny fanazavany inona ny fiarovana moa zany fiarovana aminazy foana de hoe na andro ary zany zao a hoe andro tsy mangatsiaka fa mafana ny andro a de manao mafana foana zany ny olona de mitandrina ihany koa zany amin'le fahadiovany le fahadiovana mila kojakojaina tsara zay fanafodytsika Antsirabe voalohany hatramin'izay zany de mitsika stable foana ny resaka fanafody misy daholo foana eraky ny CSP rehetrarehetra ary aza donoana fa manomboka le 22 tsika dia isy an'le fanomezana an'le hoe firasana an'le fanafody le vitamina sy mineraly ZZT zany fanampiana ny hery fiarovany reo tsisy reo efa nandefa fanairana na ministera ny fahasalamana ny sampandrarama naramaso ny fianaky ny aretina gripa eto Antsirabe mila mandray fepetra ofisy roana ihany koa ny rehetra mba tsy hiparitany zany aretina gripa izany mianatra ny vokabary sy ny vokatra azandrano mampalazana laotra noho ny fiovaovan'ny toetrandro vokatry ny fahasimban'ny tontolo iainana velaratanimbaromaro no tototry ny fasika noho ny nofontany avy an-tanety izay kaonirika miaritra ihany koa ny faharibeina laotra
Misy ireo tetikasa hananganana fotodrafitrasa hanarenana izany ary tsy maintsy atao ihany koa ny fambolen-kazo hiarovana ny nofontany. Nisy akony ratsy teo amin'ny lafim-pamokarambary sy ny vokatra vao anivon'ny farimbena loatra avokoa ny fahasimban'ny tontolo iainana taty antsianaka. Velaran-tany maromaro no tototry ny habedana koa tsy azo ambolena intsony. Miaritra ihany koa ny rano ao amin'ny farihina loatra. Totongana hatrany araka izany ny vokabary sy ny vokatra azandrano izay mampalazana loatra. Tetikasa samihafa no miantsehatra amin'ny fanarenana. Asa raisina teo amin'ny ministera ny fambolena sy ny ministera ny tontolo iainana tamin'ny alalan'ny tetikasa Afraisy no nahavitany ity lakandrano mirefy 4 kilometatra ity atao amin'ny lemaky PC8 miara-manjaka manakambahiny andrefana. Velaran-tanimbary mandinina ny 100 hektara no azo tombony amin'izany. Fotodrafitrasa afaka hiatrehana ny fivahovan'ny toetr'andro izao natao izao. Zava-poana ny fanaovana izao fotodrafitrasa izao raha tsy voaharina ny nofontany avy an-tanety. Antony anaovana ny fambolen-kazo izany. Zanakazo 100 fototra no novolena tamin'ny velaran-tany 3 hektara teto an-tanety baka Ambalabako. Isan'ny fepetra taky ny mpamatsy vola rahateo ny fikajiana ny tontolo iainana tahaka izao. Tsy misy tetikasa mandeha intsony. Na projet tanterahana zany iarahana ny mpamatsy vola raha tsy misy mifandray amin'ny tontolo iainana. Tsy maintsy misy fifandraisana amin'ny tontolo iainana daoly izay tetikasa mandeha izany dia manome lanja zava-dehibe any zany fiarovana tontolo iainana zany. Izay atsika aty amin'ny faritra aloatra mangorono dia isany nijaly be na tamin'ny taon-dasa tamin'ny zany fiantraikany zany faratsian'ny tontolo iainana zany. Natao teto Ambatondrazaka ny fanokafana ny taom-pambolen-kazo ho an'ny faritra aloatra mangoro sy ny fankalazana ny andro ho an'ny faritra Mando. Sahirana ireo mpanjono eto Soroany Vongo vao mahita sy mahazo trondro amin'izao raha ny fitarainan'izy ireo. Tsy maintsy mandeha lavitra eny ampivoan'ny ranomasina ary mandany fotoana ela izy ireo vao mahazo trondro raha nambaran'ireo mpanjono eto Soroany Vongo. Miena nefa ny trondro azo na dia sahirana izy ireo vao mahita satria manodidina ny 5 hatramin'ny 8 kilao ihany no azon'izy ireo raha 3 avoeny izany teo aloha. Trondro mandalo avy amin'ny faritra hafa ihany sisa no azon'ireo mpanjono laoko eto Soroany Vongo ankehitriny noho ny fivavahan'ny toetr'andro hoy ireo mpanjono. Resaka laoko zao moa sasatra satria zegny leha distribution rana zegny efa mahifitry zegny tany hiasagna ke erakeraka antsiraka mankakagny zay vao misy laoko. Izy koa amin'ny sondranovonika eto tsy be laoko, sasatra laoko kely tany hiasagna tery zegny ataony aminaiky eto. Mahasasatra laoko aminaiky eto zegny ke tany le velaran'ny tany hiasagna zegny hely tsy be. Tsy be zegny velarany tany hiasagna mahifitry zegny ke tsy be zegny tany azo. Zegny mahatonga amin'ny laoko aminaiky eto sasatra tsy afaka zegny mpagnarato zegny mandeha tany lavitra ke manjary teritery zegny le tany agnarataovagna mpagnarato maro ke manjary tsy be zegny laoko eto amin'ny soneragna aketo. Fiantraikany le fiantraikany amin'ny velon-tegna andavanandro raha fa indraiky mô mahazo indraiky tsy mahazo ke raha ohatra iny mahazaky iny mahazo kôfa mivoaboaka zareo zegny de efa misokatsokatra le velon-tegna ke raha azo lazay malokany iko zay keto tegna sahiragna amin'ny velon-tegna zay aketo isondragna vogno aketo satria fô laoko le sasatra zegny ny raha atao velon-tegna efa tsisy famindragna afandrany masiny zegny zegny leha le velon-tegna ny aketo ary laoko zegny sasatra ke manjary sahiragna be zegny zay aketo ampagnarato. Anome vatsim-pianarana 3 karazany ho an'ireo mpianatra malagasy mandrato fianarana amin'ny oniversite mpanjakana manerana ny nosy. Ny masivoan'ny firenena koreana tatsio miasa eto Madagasikara raha nambarany teto Tomasina tamin'ny farany herinandro lasa teo. Anisany azo tombontsoa amin'ny vatsim-pianarana io ny mpianatra eto amin'ny oniversiten'ny Tomasina
hoy ny filohany. Eto Tomasina ny ambassadeur voalohany ny Corée du Sud eto Madagasikara dia nitondra moa zany izy nresaka fampianarana any Corée dia nitondra koa voandalana lehibe dia appel la candidature amina bourse telo karazany ho an'ny mpianatra manao master, manomana master zany a, ho an'ny mpianatra manao ny doctorat ary ny antsoina hoe poste doctoral. Io telo io zany no appel la candidature no entiny misokatra izy zany zao. Misokatra izy a amin'ny site web ny université, amin'ny site web ny ambany Corée ihany koa dia misy azy. Dia misy afisa azy manome en détail aty Barikadimy ary ny amin'ny présidence ny université ihany koa. Firena kely raha oharina amin'ny Madagasikara i Corée Atsimo nefa mandroso. Ny fanomezan-danja ny fampianarana no antony hoe hatrany ny filohan'ny oniversiteny Tomasina. Raha jerentsika Corée du Sud zany tany kely de kely angamba raha ny abeny no jerena ampahatelo ny Madagasikara kanefa kosa itsankilany a dia efa mihoatra ny 50 million ny population ao aminy. Zareo tsy de mba manana ataontsika hoe harem-pirenena ohatrany Madagasikara fa ny anazy a dia ny système éducatif noho ny développeny faran'izay ny développeny ka eto zany dia misarika ny saintsika malagasy dia ny fampianarana moa zany na avy any amin'ny farany ambany ohatrany tsy dia ataontsika hoe vendondra raha loatra eto Madagasikara fa tokony hojerena amin'ny fotiny fa tsy maintsy ny fampianarana ihany aloha no afahantsika mampivoatra ny ity Madagasikara ity. Fampafantarana misimisy kokoa ny firenena koreana tatsimo dia tonga teto Tomasina ny masovoany tamin'ny alarobia lasa teo sady nitondra fanazavana mikasika ilay vatsim-pianarana tamin'ireo mpianatra oniversiteny Tomasina. Mon objectif de ma visite aujourd'hui était présenter mon pays et aussi la coopération entre Corée et Madagascar et finalement pour présenter programme de bourse du gouvernement coréen. Nous allons sélectionner des étudiants de Madagascar pour aller étudier en Corée, soit pour un master ou pour un doctorat. Ça va être tout payé. Il y aura aussi même un an dédié pour la formation de la langue coréenne. Alors voilà, c'est en bref pour solliciter la participation des étudiants de Madagascar pour aller étudier en Corée. Et Thomas, nous a fartani voluan, nous tiennent ni masvoni coréana tatim voluan. Amri farta et Madagascar, taurina nendin az iasa et omtik rani afanazavana az. Naemtra amin'ny alady faraika ambin'ny folo ny volana marsa ho avy izao ny fanokafana ny tompilalovana ny taranja kickboxing ato anatin'ny faritra antsinanana eto Tomasina izay saika atao amin'ny alady fa efatra marsa ho avy io. Ny fahasimbany toerana saika antontosana ny fifaninanana izay tsy mbola vita vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza no antona ny amora ny fifaninanana hoy ny mpikarakara. Tonga ny fotoana izay ambarana amintsika vahoaka izay mpitia ny fanatanjahantena kickboxing eto Tomasina fa ny fotoana ny 4 izay ny fampilazantsika no ny antony tsy miankina aminay fa ny fotodrafitrasa izay simba ny rivo-doza eto Tomasina dia voatery nijery toerana hafa isika ary nahita toerana ao amin'ny fo sosiala Canada raika ambin'ny folo marsa 8:30 no ho atao ny ouverture de saison anatin'ny faritra tsinanana anatin'ny taranja kickboxing. Fifaninanana misy 20 no atao mahitra ny fifaninanana ka anisan'ny mampiavaka ny fifaninanana amin'ity taom-pilalaovana ity ny fitombohany ireo section mandrafitra ny faritra antsinanana mandray anjara. Ny komba ouverture de saison zany izay ho taterahana amin'ny 11 mars ao amin'ny foyer social Canada dia hanokafana moa ny taom-pilalaovana 8:30 mazava ho azy anehonay zany ireo sanganasa rehetra ao anatin'ny taranja kickboxing misy classe C zany hoe ireo débutant misy classe B izay efa nanao nandritra ny fotoana vitsivitsy ary dia ny classe A zany izay efa azo lazaina hoe manana traikefa ambonimbony a ekarana any amin'ny championnat national rehefa tonga ny championnat Madagasikara. Eo amin'ny 20 combat eo zany no tanterahana amin'io a
de tsinjaraina arak'izay ny combat classe C, classe B sy ny classe A. Fanitanana amin'ny 11 mars izay ouverture de saison izay ataontsika io. Mananga tsika rehetra na lahy na vavy mba ho tonga re anatrika ny zavatra karakaray ny rahalahintsika. Zanatsika izy ireo a mila fanoanana amintsika fa raha izay mirahalahy eto foana ilaintsika koa ianareo toanantsika fa io a tsy nenay roa iry fa nentsika ny aby zanatsika ny aby io a rahalahyntsika ny aby io a nadantsika ny aby a. Ao amin'ny foi sosiala Kanada no totosaina ny fifaninanana izay voasamba ny nanaovana fifaninanana ady kickboxing. Manasolotena roa ny atrika ny fifaninanana nasionaly any Morondava ihany koa ny faritra antsinanana amin'ny taranja kickboxing. Ny avaka ny fankalazana ny andron'ny sekoly teto Mananjary nandritra ny fankalazana izany etaty antoerana izay nanomboka ny alarobia lasa teo ka tsy ny farana rasy ny zoma atolakandro. Nanaitra ny rehetra ny fiaramentan'ireo ankizy taty antoerana sy ireo sekoly rehetra teto Mananjary nandritra ny fankalazana. Dia ty amin'ny 15 ny lise Mananjary no nanaovana ny hetsika ary taty antoerana ihany koa no nanaovana ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny andro ny sekoly teo anivon'ny drenina vadivavy fito vonany. Tokony omena lanja ny kilalao ho any ankizy any an-tsekoly indrindra amin'ny fotoana fakandrivotra amin'izao hoy ny taleparitry ny fanabeazana. Manentana anareo talay sekoly a raha mba misy fotoana fahanareo a mba manao izay ananany sekoly an'ireny fitaovana ireny a dia ankasitrahana ary amporosiena PDB a isika amin'izany satria nahoana moa rehefa amin'ny fotoanany fakandrivotra navela ilalao ireny zanatsika ireny ka tsy milalao a dia ny mpampianatra izay zadrara dia mandinika izy hoe maninona ary ny zazanankilay no tsy milalao. Taratry ny fahasalamany ankizy a ny lalao, taratry ny filindrany tontolo manodidina azy a no asehony a amin'ny lalao. Manentana sika mpampianatra rehetrarehetra, manentana sika mpiaramiombonatoka amin'ny fanabiazana mba anome fotoana ilalaovan'ireo zanatsika ireo a ary anisan'ny famporosiana azy moa ny fanatontosana fifaninanana. Ankilan'izay dia anotokana ihany koa ny efitrano vaovao izay naorina ato amin'ny lise Mananjary. Ezaky ny ray aman-dreny sy ireo malala tanana no nanaovana izany. Tanjona ny ampitombo hatrany ny efitrano fianarana noho ny tsy fampianjany raha ny fanazavany. Ty moa zany dia ezaka natao satria sy ampitany saleto a ray aman-dreny mpianatra zany a nanao fady vola moa zany mba hanatanterana ny tia salina ty a izay salina ampianarana ny mpianatra terminal scientifique no tao ato. Ny vidinany sekoly zany dia maro dia maro aloha zany izy satria zay misy ihany namana mpagnampy avy any ambelagny agny a fa misy an'izao ny eritreritra hoe anao chaîne classe marzazavavy eto zany hoe classe marzazavavy zany hoe viavy mpianatra avy ambalovolo zany a dia apetraka amin'ny lisetra izy ireo a fa sy ndofa tragno zay zay amborana tragno. Dia eritreritra koa zany hoe anao étage n'ity lise ty zay amizany miezaka lavitrezaka zany zay a satria tareo sa le mpianatra ambatilambo io zany zao somary manahirany eritreritra zany hoe anao vina étage n'ity salina ty zany a salina amilisetra zay zany ezaka magnaraka. Namarana an'ireo ankizy ny hetsika ny andro ny sekoly ny fanaovana carnaval isan-karazana ny odina ny tanàna ny Mananjary. Samy nanova fitafy tsy hetsika ireo ankizy nentina nanamarika izany. Tokony vahoaka malagasy no misitraka voalohany ny arena misy ao aminy fa sy ny vahindranambarany teo anivon'ny fikambanana mazoto izay tariny teo Rakotovao. Manoloana ny arembe misy eto Madagasikara dia tsy tokony ho gisitra fa androso i Madagasikara raha ny fanazavany. Ho an'ny distrika ny Mananjary manokana dia maro ireo arena voazanahary izay ireo vahiny no misitraka izany irery fa tsy misimisy ho an'ireo malagasy tompony tany. Tsy ekena mihitsy io resaka fanambakana io raha ny fanazavany. Tiako resahana le arena misy eto zany ny arenan'ny malagasy tokony ivelomana malagasy
tsirarin loatra raha mahantra ny malagasy nefa ny beareny eto tsika malaza hoe tany manan-karena fa mahantra eto ambonin'ny tany zay zavatra zay zany zay no tsirarin' zay zavatra zay dikan'izay misy zavatra mitongila anao de zay zavatra zay raha vomifa misy fitrandrahana eto ninoninona fampiasana ny tany malagasy na hazo na vy na volamena na vato ka tsy mahazo tombontsoa ny tompontany a tonga de tsy mety nizaniza ny filoa eo nizaniza ny filoa lany eo tonga de tsy mifanaraka fa inona foana ny atao zany a fomba politika atao ahafahany tompontany numéro un mahazo tombontsoa ao anatin'ny arena misy eto Madagasikara zay zany ny tena mety fa raha vo tsy zay de mifanohitra amin'ny anatiny frehakevitra hoentinay de tsika mahantra foana gisitra e gisitra e gisitra foana tsy mety zany tsika ny olona tokony puissanty afrika tsika ny olona tokony puissanty amin'ny océan indien raha artiste a tsy hijanona fotsiny nitendry gitara hira fa adidy aminandraikitra mipasy an'izany message zany miresaka an'izany raha ohatra ka misy miaina nanambara koa ny teonivo ny fikambanana mpiariny zon'olombelona aty Mananjara fa mary ny fanisakisana ity zo maolona ity aty amin'ny faritra amin'ny sehatsyrehetra no misy izany indrindra miresaka fitrandrana arenakibo tany sy ny fananantany anisan'ny marefo isika amin'izay tsy fanazanan'izay hoe zo maolona zay inona ny antony voalohany aloha dia ny tsy fahafantaran'ny olona tsirairay a ny atao hoe zo ananany na ny zo fototra ananany zay isitrahany a na ny fomba hiarovana nyireny zo ireny raha miresaka amin'ny tambarambe kosa dia eo ny fitrandrahana zay sy ara-dalàna mampikoikain'ny vahoaka raha sy resaka afa-sy fitrandrahana volamena zay atao ny mpandraraha sy miankina anankiray eo koa ny resaka olana amin'ny fananantany satria dia be ny mikaikay amin'izay hoe fananantany zay raha sy resaka sika afa-sy ndre hoe fanamitisa milaly a na ny fahasarotana n'le hoe fombafomba na ny paipaika amin'ny fahazahoana titre tonga taty Mananjary ny fikambanana mazoto zay avy amin'ny faritra antsimo ny fanakalotra kefa tamin'ny fikambanana mpiariny zon'olombelona teto Mananjary entina iadiana amin'ny jirariny mbola tsy nisy fanamboarana ara-dalàna hatramin'izao ny lalam-pirenena fa 520 nisy tapaka hijanontanàna ny ranomafana tamin'ny fotoana nisiny cyclone avafarany teo no simba ary tapaka ity lalana ity ary izao mbola fanamboarana vonjy maika izao no hita eto arak'izao hitasika amin'ny sary izao ny fanamboarana izay natao tamin'ity lalana ity ireo fiara lehibe ny tena atahorana raha mandalo eto hoy ireo mpamily rehefa avy kosa ny orina dia mitantanany koa ireo fiara izay mandalo eto ialoha dia voatahatahorana ihandra misy kamion mandalo rehefa nitrozay ry tafa mbola tsy fantatsana miviana io vovitana miviana fa di mbola miafiafy anena mandalo ohatra amzao tamin'ny cyclone io dia efa samy ety vita ilay lalana e ka tamin'izao mbola tsisy mpanamboatra foana izy aloha mila fitaviavana kely ilay lalana raha tsyrasy kely ilay lalana io mary kamion sisy de tahorana homosaka lay lalana efa nisy any hoy ireo mpamily ireo manam-pahefana ato amin'ny distrika ny ifanajiana nijery ity lalana ity saingy tsy mbola nanambara hatramin'izao hoe oviana no amboarina tanteraka ity lalana ity